Mbola eo amin'izay tontolon'ny baolina kitra izay ihany, fa hiresaka mpilalao kosa isika, izay kitan'ny baolina kitra fahiny, dia i Maître Kira izany, izay miresadresaka ny tontolon'ny baolina kitra amin'izao fotoana izao. Mandalo eto an-drenivohitra moa izy Maître Kira izay, ka dia nisy ny firesadresahana taminy. Mazava ho azy fa dia nilaza ny fahitan'ny tontolon'ny baolina kitra amin'izao fotoana izao mihoatra ny tamin'ny taona nilalaovana izy tany amin'ny taona 80 sy 80 tany. Zay aloha tsy nalaza fa nankalazain'olo fa tsy malaza zay ya. Saotra amin'ny fanontaniana hoe mandalo tokoa zay ao eto, mahitaka ny programme fédération amy championnat national féminin ty, mba mba mijery, de anao manontany hoe ino ty mba mahasamby hafa. Boly boribory avao fa tsisy hafa lafa boly boribory, fa mahasamy hafa ny taloha sy zao: taloha rehefa manao tsy misy tambiny taloha, tsisy tambiny aloha, fa zao misy tambiny, ka izay tambiny zay mampiova raha maro aloha fahitako azy voalohany. Faharoa, ataoko hoe mahasambatsy ny mpanao baolina amin'izao fotoana zao, satria tsisy raha tsy hisy hitandreo anatin'ny raha iaby, resaky fanampiana isan-karazana, i tambiny volaniko zay, matériel complet, mety télévision ety anilany, mahita raha karazany raha maro. Fa angamba le fotoana lasa reo manahira, fanaovako azy hoe manahira io, tsy maintsy misy avao le tambiny, satria tsy mety hanao laha tsisy tambiny. Fa taloha aha natao amy fo le raha ary tsy namery, sady manana tombony bebe koa reo hananiky zao, satria manana entraîneur, manana rehetrarehetra. Zay aloha no mba hitako. Raha nisy fotoa nikisaka tamy rugby tokoa, marina zay, fa iny moa resaka an-tanàna iny, resaka an-tanàna tsy mifankazahoana iny, de aleo mikisaky, fa ohatrany tsy nanao any football io tena, ka aleo mikisaka avao, fa angao hataon'izy ny manao azy io, fa tsy maty antoko aho nanao any raha io jusque zao, fa anisan'ny mba nahavita avao an-tanànanay ihany, ka tsy mampalahelo ahy zay lazao no mikisaka tamizay.